Alimtsidika ny tokantranonao indray tompoko lasy tompoko vavy ny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MTV amin'ity hariva ny fahatelo ny volana May taona 2020 sy 2020 ity ka miaraba anareo manaraka izany fandarana eto amin'ny fahitalavitra MTV izany ary asaina mpanajana anaraka ny vaovao nangon'ny mpanogazetinay eto amin'ny sampana fampalalam-baovao telo May 2020 sy 2020 androany no andro maneratany ho an'ny fahalalany asa fanaovan-gazetika ity ampiandohana dia miarabantsika rehetra namana mpanao gazety amin'ity andro anamariana ny fahalalany asa fanaovan-gazety ity ary mankahirentsika amin'izay asa masina tanterahana izay isantarantsika ny vaovao amin'ity alina ity dia manodidina izay fankalazana izay raha manome fahalalany asa fanaovan-gazety ny lalana mifeny serasera amin'ny haino vakijery laharana 2020 tsipika aotraaotra enina ny voalohany volana septambra 2020 dia betsaka kosa ireo ambana amin'izay fahalalana izay isan'ny goavana amin'ireo amin'izao fotoana izao ny fiparitahany vaovao tsy marina na ny fanapariana izay vaovao tsy marina izay na ny désinformation izay mahazovahana tokoa indrindra eny anivon'ireny tambajotra serasera ireny isan'ny songadana izany tamin'n'ity fanamariana ny andro manera tany ho an'ny fahalalany asa fanaovan-gazety ity izay nomariana tetsy amin'ny kanal olympia andrano mena iray amin'ireo ambana ho an'ny fahalalany asa fanaovan-gazety ny fiparitahana na ny fanapariana vaovao diso na désinformation na fake news indrindra fa ny eny anivo ny tapanjotra tserasera olana izay tsy eto Madagasikara ihany fa maneratany izay mamotika olona fiarahamonina ary miteraka famonoana olona mihitsy aza entina miady izany dia misy ny famolavolana karazana lasitra na arofanina entina miady amin'izay fanelezana vaovao tsy marina izay raha ny nambarany ministry ny serasera Lalatiana Rakotondrazafy izay antso izay ny ambeo anivo ny UNESCO zany hoe amolavola karazana lasitra zany na arofanina zany entina miady amin'izay vaovao tsy marina sy ny famadiam-baovao zay fa hoe désinformation dia nandraindraiky sika eto Madagasikara nanao an'ity fikaonan-doha tia mba hizorana makany amin'izay hoe afaka mamolavola zany tsika karazana politika pirenena hanentanana ny olona mba hiady amin'ny fanapartana vaovao tsy marina satria mamono ny fahalalantsika ny vaovao ny fanapartana vaovao tsy marina mamono ny demokrasia ihany koa amin'ny ankapobeny io mila azavaina amin'ny olona mihitsy hoe tsy ny fahalalana ny fehezina fa ilay famoahana vaovao tsy marina isan'ny mametraka ihany maro ihany koa ny fametrahana izay arofanina izay nefa ny lalàna fahana misitraka vaovao na ny loi à l'accès à l'information à caractère public aza mbola mijanona eo anivon'ny gouvernement tamin'izao eo ihany koa ny fametrahana ny autorité nationale de régulation de la communication médiatisée na ny NRCM ny NRCM dia rafitra nambara ny lalàna 2020-006 ny mikasika ny fametrahana azy dia didim-panjakana moa mametraka azy io a dia autorité nationale indépendante zay no amaritana zay zany ny sata mifehy azy dia amin'izay mahadidim-panjakana zay a dia anjaran'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina zany mamolavola an'ilay vakiroka na didim-panjakana zany hoe draft an'ilay décret a le projet de décret volavola na didim-panjakana dia efa natolotra any amin'ny filankevitry ny gouvernementa mba hodiniana inona moa izany ny andraikitry ny NRCM rehefa mitsangana mitondra fanazavana mikasika izany ministry ny serasera autorité nationale communication autorité de régulation zay ngamba le izy amin'ny haino vaky jery zany hoe ny OGM dia misana ny mpanao gazety de manière individuelle zany hoe anao za amin'ny mampanao gazety antsika zany a dia zay ny asan'ny OGM fa ny NRCM kosa indray dia misahana le organe de presse ny régulation ny organe de presse zany ohatra hoe ny famezana licence zany zao rehefa mitsangana ny NRCM dia efa NRCM fa tsy an'ny ministère intsony zay teo aloha moa le CSCA efantatsika tsara ny commission spéciale de la communication audiovisuelle tetsy amin'ny canal olympia andotapenaka moa no nanamariana
ny andro maneratany ho an'ny fahalalan'ny asa fanaovana gazety izay nisy ny lanonana fanokafana sy ny fizarana marim-pakasitrahana ireo mpanao gazety nanaraka fiofanana momba ny fahalalana maneho hevitra sy ny fifidianana izay nokarakarain'ny UNESCO ny volosy faharoa ny volana mey lasa teo isany nanaraka izany fiofanana izany ny mpanao gazety teto amin'ny vondrona MaTV Claudia Rasolson sy Jemima Radaniel.